încercării zi în cale. Domnul te-a condus și te-a scăpat, chiar din văpăi cu mâna tare. Tu ești Dumnezeu, în tine-mi pun speranța mea de-a pururi. Sunt ca de granit, fără de margini m-ai iubit, cu tine-s liniștit. Privește la Iisus, nu te îndoi, când strâmtorările te apasă. Crede în harul Său, o stea pe cer, un far la mal când ceața-i deasă. Tu ești Dumnezeu, în tine-mi pun speranța mea de-a pururi. Sunt ca de granit, fără de margini m-ai iubit, cu tine-s liniștit. Crede în Iisus și nu uita, când te-a condus și te păzește. Asta și-n trecut îți este scurt, tot ce-a promis El împlinește. Tu ești Dumnezeu, în tine-mi pun speranța mea de-a pururi. Sunt ca de granit, fără de margini m-ai iubit, cu tine-s liniștit. Privește la Iisus, privește la Iisus. Miarabantsika rakizy, mahafinaritra le hira teo e, ny fiafarany de hoe amen. Eny rakizy, amen ho tanteraka amintsika ane ny vavaka
izay nangatahantsika tamin'i Jesosy teo dia mba handray tsara ny tenin'Andriamanitra itsika rehefa manaraka an'izao fandaharana izao. Andengy hamaky ny tenin'Andriamanitra isika. Jakoba toko voalohany 2:20. Jakoba toko voalohany 2:20 manao hoe: fa aoka ho mpankatoy ny teny ianareo, fa aza mpiainy fotsiny ihany ka mamitaka ny tenanareo. Aiza hoe misy an'ilay toko sy andininy? Jakoba toko voalohany 2:20. Aoka ozy izy ho mpankatoy. Fa tsy maninona fotsiny, tsy mihaino fotsiny. Enotsika fotsiny eto ilay izy dia raisika fotsiny eto fa tsy ankatoavana. Fa raha vao tsy ankatoavana ilay izy dia manjary maninona tsika hony? Mamitaka. Iza ny fitahantsika? Ny tenantsika ihany. Iza ny te hamita tena? Tsisy te hamita tena. Mieritreritra ianao hoe efa manao ny tsara ka ianao manao ny ratsy. Dia ianao ihany mamitaka ny tenanao. Dia ao anatin'izany isika izany, raha ohatra ka tsy mankatoy mihitsy ny teny dia lasa mpamitaka. Mampalahelo izany Andengy hamaky teny anankiray indray tsika. Tenin'Andriamanitra avokoa ny zavatra ho resahantsika. Apokalipsy toko voalohany 2:7. Apokalipsy toko voalohany 2:7. Izao ny teneny: sambatra izay mamaky sy mihaino ny tenin'ity faminaniana ity ka mitandrina izay voasoratra ao anatiny, fa antombotra ny andro. Maninona hono izay mamaky dia mihaino ny tenin'Andriamanitra? Sambatra. Iza ny te ho sambatra? Asangano ny tanany? Ie, za koa te ho sambatra. Ie, raha mamaky hono tsika ka mihaino ny tenin'Andriamanitra dia sambatra. Zao ny ataontsika, mamaky tenin'Andriamanitra, mihaino ny tenin'Andriamanitra, sambatra hono sika. Janony ao ve nefa ilay izy? Tsy janona, mbola misy tohiny. Ina ny tohiny? Ka maninona ozy? Mitandrina izay rehetra voasoratra ao anatiny. Mitandrina izay rehetra voasoratra ao anatiny. Manome ny teny ilay mpampianatra lehibe ao anatin'ny Baiboly, dia mamaky tsika, dia mihaino isika, ary indrindra mitandrina izay rehetra voasoratra ao anatiny, fa antombotra ny andro. Efa akaiky ho avy Jesosy. Efa akaiky hifarana ity izao tontolo izao ity sy ny aratsiny. Efa te handray antsika Jesosy rakizy ho any aminy. Efa antombotra ny andro. Andeha hankatoavina ireo zavatra nambarany. Tao anatin'ilay fampianarana tokoa rakizy Jesosy rehefa tetỳ tany dia nampianatra olona be da be. Dia izy mihitsiny no nilaza hoe raha mihaino tsara ianareo ka mankatoy dia toy ny olona manao trano, dia manao fanorenana ambony vatolampy izay endry, ary raha tsy mankatoy dia manao trano eo ambony fasika. Ahoana ary izany? Hojerentsika izay tantara izay, ho arahantsika mihitsy. Fa Jesosy mihitsy rakizy no niteny Niteny izy hoe raha mankatoy ny teniko ianareo dia toy ny lehilahy endry mandray ny toromarika dia atao ambonin'ny vatolampy ny fototra. Iza moa ilay vatolampy? Ho hitantsika izany rehefa avy eo hoe fandeha arahantsika. Fa raha vao tsy mankatoy izy dia toy ny lehilahy adala manao trano ambony fasika. Andeha mihitsy aloha arahantsika ilay tantara. Il y avait un bon bâtisseur. Il cherchait un gros rocher sur lequel construire une maison. C'était un travail difficile, mais il voulait que la maison ait des fondations solides. L'autre bâtisseur n'a pas travaillé dur pour rendre sa maison solide.
c'était plus facile de construire sur le sable. Il était pressé de terminer. Un gros orage est arrivé. Il pleuvait et pleuvait. L'eau est devenue de plus en plus profonde et s'est écrasée contre les maisons. L'eau s'est précipitée sur la maison construite sur le sable. Tout le sable fut emporté par les eaux et cette maison s'est effondrée. Mais les fortes pluies et l'eau qui se précipitait n'ont pas fait bouger la maison sur le rocher. Le bâtisseur savait que sa maison était en sécurité. Il avait utilisé de bons matériaux, travaillé fort et avait une bonne fondation. Hitanareo zany, ahoana ho Jesosy? Raha mankatony teniko tokoa izy dia tahaka ny lehilahy indry. Namen'Andriamanitra ny toromarika. Namena daholo izao no tokony atao. Iza ilay fototra? Jesosy no fototra. Jesosy no vady fototra. Ka raha tena amin'ny Jesosy isika no manorina ny fiainantsika, mankatoy izay rehetra lazainy. Zany ilay manorina ny fiainantsika amin'ny Jesosy. Rehefa manoro hevitra izy hoe aza manao an'izao, izao no tokony atao. Tiavany namanao tahaka ny tenanao. Raha ahorintsika amin'izany fanambaran'i Jesosy izany ny fiainantsika, dia ho hitantsika fa na misy aran'ny tafio-drivotra, inona izany izao? Mety ny fakapanahy alefan'ny Satana, ireo toe-javatsarotra, ny fiainana sarotra, betsaka ny zavatra manahirana, mety hoe fanenjehany namana, fanaratsiana, mety hoe tsy fisiana, izany rehetrarehetra izany dia tafio-drivotra avokoa. Ka raha mandalo izany, rehefa niorina tsara tamin'i Jesosy isika dia hijoro tsara tsy haninona, ho faly foana e, ary ahita hery sy ahazo voka-tsoa ao anatin'izany. Tsy menjera ny trano na dia avy ary ny tafio-drivotra. Fa raha ohatra kosa hozy Jesosy ka tsy manaraka an'ilay teny, dia maninona? Tahaka an'ilay lehilahy nanao trano ambony fasika, na dia hoe tao moramora ary izany. Inona izany izao ilay fasika? Mety hoe arena be, fifaliana, fafinaretana satria ohatra moramora. Rehefa mahafinaritra ilay tenin'Andriamanitra mitondra tombon-tsoa ho anahy dia arahako. Fa rehefa mafimafy manahirana mikitikitika ilay tombon-tsoa, mandreraka izany ka. Raha vao misy manakorotakorotana dia salao ilamime. Izany angeraka izy manjoa antsika indraindray toy ny fasika izany. Ka raha miorina eo ilay trano, tonga ilay tafio-drivotra. Inona ho isika ilay tafio-drivotra? Fiainana sarotra, toe-javatsarotra, fanenjehany namana, fanaratsiana, fakapanahy alefan'ny Satana. Dia maninona ho azy isika? Mirodana isika ary mety ho loza ny fianjerana. Iza no tiantsika? Tahaka an'ilay lehilahy endry sa ilay lehilahy adala? Mino fa tahaka an'ilay lehilahy endry daholo ny tiantsika tsirairay. Sady izany, inona ary izany no tokony ataontsika? Miaino, mamaky, dia inona ny tena zava-dehibe? Mankatoy ny teny izay lazain'ny tenin'Andriamanitra. Mino fa handray fanapa-kevitra tsara mivavaka tsika, apetraka tsika amin'ny Jesosy. Andao ary, akombona ny tanana dia akipo maso, mivavaka tsika. Andriamanitra, misaotra anao izay no ny teninao. Misaotra Jesosy fa ianao tokoa ilay mpampianatra lehibe indrindra, mampianatra anay izay tokony atao. Mifony izahay fa natetika izahay tsy nankatoy ny teninao. Ampio izahay mba hankatohana izy ireny, ka ho tahaka ny lehilahy endry izay manorina ny fiainanay, manorina ny tranonay ambony vatolampy. Ka ninona zavatra alefan'ny Satana dia hijoro mandrakariva izahay. Dia hirizo ny ankizy tsirairay avy Jesosy eo mba hitoetra eo aminao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen.
Mbola faly tafaraka amintsika rehetra indray raika izy anaty fandaharana zamy-miaina ity. Mbola mifampitohy hatrany ny tantara izay norenesika teo aloha teo ny lesona izay tsoahantsika indray anatin'ity fandaharana ity. Izany hoe ho tsoahantsika lesona ny tantaran'ilay lehilahy nandorona trano teo ambony fasika raha tokony teo ambony vatolampy. Tsika raika izy tena tokony mihaino toromarika rehetra izay apetraka sy izay omenantsika rehetra mba ahafahantsika mahomby sy mba ahafahantsika mahavita zavatra tsara ao aoriana kely ao. Ny fahaizana mihaino tena zava-dehibe indrindra eo amin'ny fiainana amin'ny zavatra rehetra mihitsy, mihaino ny dada sy neny, mihaino ny chef any am-piangonana, mihaino ny maîtresse any am-pianarana, mihaino ny ao amin'ny fiarahamonina ihany koa. Tena ilaina indrindra raika izy ary tena zava-dehibe indrindra ny fahaizana mihaino eo amin'ity fiainantsika ity. Dia mino fa ho ampiarintsika izay lesona fohy dia fohy izay fa nefa tena zava-dehibe indrindra ary miankina amin'ny fiainantsika sy ny hoarintsika iray manontolo. Non et non, pas question. Texte Marie-Isabelle Callier. Illustration Annick Masson. Maison d'édition Mijade. Jeanne était une petite fille qui aimait jouer, chanter, danser. Elle était gaie comme un pinson tant qu'elle était hors de la maison. Allez, pousse les pigeons! Mais dès que maman lui demandait quoi que ce soit, elle changeait d'humeur et ne pouvait pas s'empêcher de dire non. Non, non et non. Maman se posait beaucoup de questions. Jeanne, viens ici. Et de son côté, Jeanne ne pouvait rien expliquer. Qui était ce petit dragon en elle qui disait toujours non? Non, j'ai pas envie. Le soir, c'était encore pire. Jeanne était un vrai tourbillon et mettait du désordre dans toute la maison. Maman disait « Jeanne, viens ranger! Éteins la télé! On va bientôt manger! » Non, non, non! Mais maman tenait bon. Jusqu'au jour où maman perdit patience et haussa le ton. « Jeanne, j'en ai assez! Arrête de dire tout le temps non !» Mais Jeanne cria encore plus fort. « Non et non! Pas question! D'ailleurs, tu n'es plus ma maman! Je veux une autre maman! Celle de Sophie! Elle est gentille! » Maman était bouleversée, mais ne dit rien. Elle prépara le baluchon de son petit dragon, la prit par la main et sortit de la maison. En arrivant chez Sophie, maman eut juste le temps de lui donner un bisou. Car dès qu'elle vit son amie, Jeanne partit en courant. Les petites filles jouèrent tout l'après-midi et firent beaucoup de bruit. Leur jeu aurait pu durer à l'infini. Tu m'attraperas pas, Sophie! Mais le soir, il fallut tout ranger. Jeanne n'osa pas dire non et commença à bouder. Quand vint l'heure du bain, Jeanne avait encore envie de jouer. Mais sans broncher, elle suivit Sophie à la salle de bain. C'est nul le bain! Puis, ce fut l'heure du dîner. La soupe au potiron n'avait pas le même goût qu'à la maison. Jeanne sentit son petit dragon revenir et dit « Non !» La maman de Sophie fronça les sourcils et Jeanne finit son assiette, se faisant plus petite qu'une souris. Ce soir-là, la maman de Jeanne souffla un peu et alla au cinéma. Dans la maison de Sophie, il était l'heure d'aller se coucher. Jeanne sentit son petit cœur se serrer.
La maman de Sophie lisait très bien les histoires. Il était une fois un petit Mais qui allait lui faire son câlin du soir? Jeanne avait envie de pleurer. Heureusement, sa maman avait pensé à tout et avait glissé un petit mot tout doux avec Doudou. La maman de Sophie le lui lut et très gentiment lui souhaita bonne nuit. Puis Jeanne s'endormit. Le lendemain matin, dès qu'elle fut levée, Jeanne guetta la porte d'entrée. Maman allait bientôt venir la chercher. Alors, quand la sonnette retentit, Jeanne courut à la porte et se jeta dans ses bras. Toutes deux se firent un très long câlin. « Ah maman, t'es trop belle !» Jeanne, maintenant, voulait rentrer à la maison. Elle dit au revoir à Sophie et partit main dans la main avec maman. Et quand en chemin, maman lui dit « Je suis si contente de te retrouver. Et toi, tu t'es bien amusée? Si tu veux, on peut inviter Sophie à la maison samedi. » Jeanne sourit et cette fois-ci dit « Oui, on fera des crêpes. Ho faranantsika teo indray ary amin'ny fandaharantsika rakizy. Anao veloma indray ary, manao mandra-piona anareo ho amin'ny manaraka indray. Endry tsara, makatoava ny teny Zay ary, mandra-piona. Quelquefois je ne sais pas pourquoi ça ne marche pas, malgré tous les efforts que je fais. Mais alors je me rappelle, j'ai un ami dans le ciel, et avec lui j'y arriverai. Je ferai comme il veut, c'est ce qu'il y a de mieux. Je ferai comme il veut, c'est ce qu'il y a de mieux. Dans tous mes petits problèmes, je peux me confier en Dieu. Il s'occupera du reste si je fais comme il veut. Souvent je ne comprends pas pourquoi je dois passer par là, mais je sais qu'il a ses raisons. Et si parfois ça ne va pas, je n'ai qu'à écouter sa voix. Il a toujours la solution. Je ferai comme il veut, c'est ce qu'il y a de mieux. Je ferai comme il veut, c'est ce qu'il y a de mieux. Dans tous mes petits problèmes, je peux me confier en Dieu. Il s'occupera du reste si je fais comme il veut.
raisina ho tombosoa sy fifaliana hatrany a ny miaona aminao manaraka ny fandaharana ary raisina ho tombosoa lehibe ihany koa no mbola afaka manohy an'ity fandaniana ilay loha FDB manao hoe Kristy fahamarinantsika ity miaraka amin'ny pastora André Baratina Fanera. Miarabanao tonga sao tao anatin'ny fandaharana pasteur ary faly mandray anao ihany koa hanohy indray ny dindinika izay fa natombotsika. Marina zany ary fifaliana mandrakariva no iaonana namana Dino ary indrindra ihany ny manona fiaran-tanan-tompo aminao mandrakariva ary mbola mankasitraka anao mandrakariva ny amin'ny fitiavanao ny ten'Andriamanitra sy ny fahaliananao ny amin'izany ten'Andriamanitra ary indrindra ny fanokananao fotoana iarahana mandinika izany ten'Andriamanitra izany Andriamanitra tokoa ny hamaly soa ary indrindra le hoe Kristy fahamarinantsika dia ho tanterahan'ny tompo aminao tokoa ny izany fanamarinana izany. Taoriny ny fiaonantsika farany a tritra ny efitra lamba tao amin'ny fitoerana masina izay vanim-potoana lehibe ny fanindran-dalana tamin'ny fahafatesan'i Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Dia teo tsika no nijanona ngamba za asiana jery todika vetivety pasteur izay toe-javatra ny tranga izay sy ny dikany teo amin'ny famonjena sy ny fanamarinana ny mpanota. Ienary araka nefa ny arahantsika nandinika farany teo zany dia le hoe lefitra lamba izay namafazana ny raha ny raha n'ilay zanak'ondry izay novonoin'ilay mpanota sady zay dia nafafy teo amin'ny lefitra lamba ilay raha rehefa maty teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy dia tritra io efitra lamba io. Dia iny lefa namaky ny ten'Andriamanitra sika hoe maneho an Kristy ao amin'ny Isaia 3:10 maneho an Kristy izay nitondra ny fahotantsika maneho an Jesosy ilay zanak'ondrin'Andriamanitra izay nitondra ny fahotan'izao tontolo izao teo amin'ny hazo fijaliana. Ary voalaza ihany koa zany hoe ny fahotana rehetra dia natao teo aminy teo amin'ny hazo fijaliana zany natao teo amin'ny Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana dia izay le endrika izay naseho teo amin'ny fitoerana masina ilay raha izay nafafy teo amin'ilay efitra lamba natao teo aminy teo amin'ny Jesosy ny fahotana rehetra ka rehefa maty Jesosy dia tritra ilay efitra lamba. Fa misy heviny anankiray ihany koa namana Dino mahakasika an'izay le hoe tritra ny efitra lamba tao amin'ny fitoerana masina izay. Ny hevitra voalohany zany dia le hoe maty Jesosy Kristy izay nitondra ny fahotan'izao tontolo izao dia tritra le efitra lamba izay mbola manamafy hoe mampiseho an Jesosy ke zany le efitra lamba mampiseho an Jesosy izay nitondra ny fahotan'izao tontolo izao. Fa ny heviny faharoa dia rehefa tritra le efitra lamba dikan'izay tsy nisy tsony zany nampisaraka ny masina sy masina indrindra tsy isy tsony. Dikan'izay le fanompoam-pihavana zany tao amin'ilay fitoerana masina dia tonga dia tapotra treo ihany koa. Tapotra treo ihany koa. Tsy isy tsony hoe rehefa isan-taona vao makatsy amin'ny masina indrindra satria zay le fanompoam-pihavana tao sady zay hoe indray mantsy isan-taona mpisorona be makao amin'ny masina indrindra fa ny mpisorona isan'andro makato amin'ny masina ka rehefa tritra le efitra lamba tsy isy tsony zany zay. Na le taty aloha na taty amin'ny masina indrindra na le taty aloha izay atao mpisorona ao amin'ny masina na le masina na ny atao mpisorona be ao amin'ny masina indrindra. Fa miaraka amin'izay dia izao tsy isy tsony ihany koa zany ny fanaovana fanatitra satria efa maty ilay zanak'ondrin'Andriamanitra izay tandindo ny fanatitra rehetra izay natao tamin'izany. Fa ny heviny fahatelo namana Dino dia ndao vamakitsika ao amin'ny Baiboly milaza azy ao amin'ny Hebreo 5:7. Hebreo 5:7 dia vakitsika ny 9 fahaenina
ka hatramin'ny andininy fahavalo. Hebreo a toko fahasivy ka ny andininy fahaenina hatramin'ny andininy fahavalo. Manaraka tsara tsika. Hebreo toko fahasivy ny andininy fahaenina hatramin'ny andininy fahavalo. Zao no vaky ny teny. Ary rehefa voavoatra toy izany ireo zavatra ireo, dia miditra mandrakariva eo amin'ny tabernakely voalohany ny mpisorona hanefa ny fanompoam-pivavahana. Fa ny faharoa kosa no idiran'ny mpisorona be irery ihany, indray mandeha isan-taona, ary izy aza dia tsy miditra raha tsy mitondra rà izay ateriny no ny amin'ny tenany sy ny fahadisoana nataon'ny olona amin'ny tsy fahalalana. Koa izany no anambaran'ny fanahy masina fa tsy mbola voaseho ny lalana makany amin'ny fitoerana masina indrindra, ary raha mbola ao ihany ny tabernakely voalohany. Eto zao tena mahafinaritra le ten'Andriamanitra fa tena mazava tsara mihitsy. Ao amin'io Hebreo toko fahasivy io zany no milaza sy mampafantatra antsika mahakasika an'ilay fitoerana masina. Le hoe efitra voalohany, efitra faharoa, zao no misy amin'ny efitra voalohany, zao no misy amin'ny efitra faharoa sy ny sisa. Fa manomboka ny andiny fahaenina izy, eo amin'izay izy ny manazava ny fanompoam-pivavahana. Dia le fanompoam-pivavahana dia hoe le efitra voalohany izy izy dia ny mpisorona no miditra ao mandrakariva hanefa ny fanompoam-pivavahana. Fa ny faharoa kosa, le efitra faharoa zany, dia idiran'ny mpisorona be irery any, indray mandeha isan-taona. Ary izy aza zo izy dia tsy miditra ao zany raha tsy mitondra rà izay ateriny no ny amin'ny tenany sy ny fahadisoany ataon'ny olona amin'ny tsy fahalalana. Koa izany no ambaran'ny fanahy masina fa ty amin'izay le tena zava-dehibe, fa tsy mbola voaseho ny lalana makany amin'ny fitoerana masina indrindra raha mbola ao ihany ny tabernakely voalohany. Fantaniana petraka, fitoerana masina indrindra aiza io? Satria hoe tsy mbola naseho ny lalana zay makany amin'ny fitoerana masina indrindra raha mbola ao ihany izy izy ny tabernakely voalohany. Mazava ho azy olo zany le tabernakely voalohany dia ilay namboary Mosesy. Raha mbola ao ihany le tabernakely voalohany dia tsy mbola naseho ny lalana makany amin'ny fitoerana masina indrindra. Mazava ho azy zany, ho fakitsika moa zany le tokotra andiny, fa any an-danitra le fitoerana masina indrindra, any an-danitra. Dikan'izay, raha mbola eo zany le tabernakely voalohany, le teto an-tany, dia tsy mbola naseho ny lalana makany amin'ny fitoerana masina indrindra any an-danitra. Zay mazava-dehibe an'le hoe rehefa maty Jesosy dia tritra ny efitra lamba tao amin'ny tempoly. Amin'ny alalan'ny zay toe-javatra zay dia mifarana treo ny fanompoam-pivavahana ao amin'ny tabernakely voalohany. Dikan'izay le teto an-tany. Dikan'izay tanteraka ty teny ty, rehefa mifarana treo ny fanompoam-pivavahana ao amin'ilay tabernakely voalohany dia misokatra ny lalana makany amin'ny fitoerana masina any an-danitra. Ya, mazava be le fanazavana ary miadana mihitsy ny tonanao azy pasteur. Tritra zany zao le efitra lamba. Na alinany maro inona moa ny ao ambadiky ny efitra lamba ao dia ndahora ho jerentsika inona zany ny ao. Ny vakitena ataontsika teo dia ny mpisorona be zany no miditra ao. Asa izay ve no resantsika voalohany iza le mpisorona be, inona no asehony tao ambadiky io efitra lamba zay tritra io tamin'ny fahafatesany Kristy. Ndahora mazava ho azy zany ao amin'le efitra masina indrindra zany dia misy ny fiaran'ny fanekena. Satria ary ny mpisorona be ihany no miditra ao indray mandeha isan-taona. Zay le teto an-tany. Fandaotsika maki ten'Andriamanitra ary tsy mialo amin'le Hebreo toko fahasivy tsika aloha. Aloha mbola tazontsika foana le Hebreo toko fahasivy dia hotoizantsika ny andininy fa 2:10. Andefa 2:10 indray ka hatramin'ny andininy fa 5:10.
Hebreo 5 dia ny 1:10 hatramin'ny 1:15. Hebreo 5:1:10 hatramin'ny 1:15. Fa Kristy kosa rehefa tonga ho mpisorona be ny amin'ny zavatra tsara ho avy, dia namaky teo amin'ny taberna kely lehibe lavitra sady tsara lavitra, izay tsy natao tanana, zany hoe tsisy an'izao zavatra ary izao. Ary tsy manontondra rano sy lasy ranjan'akomby izy, fa ny ranony tenany dia niditra indray mandeha ho any amin'ny fitoerana masina ka nahazo fanavotana mandrakizay. Fa raha ny rano sy lasy ny ranombola ary ny lavenim-batotromby vavy afafy amin'izay voaloto no manamasina hatramin'ny fanadiovana ny nofo, maika fa ny rano Kristy izay nanatitra ny tenany tsy manatsino an'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fanahy mandrakizay no adio ny fieritreretanareo ho afaka amin'ny asa maty mba hanomponareo an'Andriamanitra velona. Ary noho izany dia mpanalalana amin'izay fanekena vaovao izy rehefa niaritra fahafatesana ho fanavotana ny amin'ny fahotana natao tamin'ny fanekena voalohany, mba azony izay voantso ny teny fikasana dia milova mandrakizay. Izo zao namana dinao dia efa mamaly sady le fanontanianao hoe le teto an-tany dia mpisorona be no miditra amin'ny masina indrindra. Fa eto zao dia milaza fa le fitoerana masina any an-danitra Jesosy niditra any. Dia rehefa niditra amin'le fitoerana masina any an-danitra Jesosy dia voalaza eto mpisolona be izy hozy izy. Dia hozy izy mazava tsara fa Kristy kosa rehefa tonga ho mpisolona be ny amin'ny zavatra tsara ho avy dia namaky to amin'ny taberna kely lehibe lavitra sady tsara lavitra izay tsy natao tanana. Tsindriko tsara, izay tsy natao tanana, izany hoe tsisy an'izao zavatra ary izao. Io namana dinao zany mila azontsika tsara. Le fitoerana masina any an-danitra tompoko tsy natao tanana, ary tsisy an'izao zavatra ary izao. Le tety an-tany dia hita sy natao tanana, latabatra, fanao fanjiro, tafy, sy ny sisa. Fa le fitoerana masina any an-danitra tsy natao tanana. Mahaliana be izy le fitoerana masina an-danitra tsy natao tanana. Zay aloha ny voalohany. Dia ny faharoa, tsisy an'izao zavatra ary ety an-tany izao. Azo namana dinao tsara. Tsisy an'ny zavatra ary ety an-tany ny fitoerana masina any an-danitra. Kanefa hozy izy Andriamanitra rehefa nandidy a Mosesy hanao an'le tabelina kely hoe ataovy araka ny endrika izay naseho tao tendrombohitra. Ao amin'ny Hebreo misy milaza an'izay izy. Mba ataonao araka ny endrika izay naseho Mosesy zany tao tendrombohitra le izy. Inona le naseho Mosesy? Tsy fantatra tompoko. Tsisy mahafantatra an'io. Inona nasehon'Andriamanitra tao Mosesy? Dia rehefa nanao le tabelina kely Mosesy dia le efa fantatsika izay natao tanana ary isan'izao zavatra ary izao. Fa le naseho anazy voalaza eto tsy natao tanana ary tsy isan'izao zavatra ary izao. Dia tsika nefa rehefa nandinika tsara, rehefa nandalo tsika nanomboka hatramin'ny voalohany dia aika izany mampiseho an Jesosy lay zavatra rehetra ao amin'le fitoerana masina. Manifanaka na ny Jesosy, Jesosy no ivony, Jesosy no asehony. Le zanak'ondry, le altara, ny tavy fisasana, latabatra, misy mofo aseho, fanaovan-jiro, ny efitra lamba, fandolona didika azo manitra, avy eo ny efitra lamba. Mampiseho an Jesosy kely izy. Ary eto zany zao miditra amin'ny masina indrindra zany zao tsika io, satria zay le voalaza hoe rehefa raha mbola eo le tabelina kely voalohany dia mbola tsy miseho ny lalana makana amin'ny fitoerana masina indrindra. Ankehitriny efa misokatra rehefa aminaseho ny lalana makana amin'ny fitoerana masina indrindra. Oviana taoriana ny nahafatesan Jesosy.
dia ahoana izy le Romanina toko 19 efa mivakitsika zay toko saneny zay namanadinao Romanina toko 19 dia hovakitsika ny andininy 7:30. Romanina toko 19 ka ny andininy 7:30. Dia ny 4:30. Romanina toko 19 ny andininy 7:30 sy ny andininy 4:30. Zao mivaky ny teny. Iza no hiampanga ny olom-boafidin'Andriamanitra? Andriamanitra no manamarina azy. Iza no manameloka? Kristy Jesosy no efa maty eny sady nitsangana tamin'ny maty koa, ka mitoetra eo amin'ny tanana ankavanan'Andriamanitra ary mifona ho antsika. Zay. Iza no manameloka ozy izy? Kristy no efa maty, tritra ny efitra lama. Sady zay? Kristy efa maty, tritra ny efitra lama. Dia taorinan'izay nitsangana tamin'ny maty. Tsangana tamin'ny maty izy, niakatra any an-danitra, mipetraka aiza ozy izy? Eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra. Inona ny ataony eo? Mifono. Zay le teneny Hebreo, mpisonina be, mifono ho antsika. Eo an-tanana nisokatra ny lalana nakany amin'ny fitoerana masina indrindra. Sokatra. Foana hatreo zany ny fanompoam-pihavana tao amin'ny fitoerana masina na tabelina kely teto an-tany. Taorian'ny nafatesan'i Jesosy tapitra hatreo, ny foana hatreo. Dia nisokatra ny lalana nakany amin'ny fitoerana masina any an-danitra. Dia inona no zavatra miseho? Inona zavatra miseho? Ao amin'ny Hebreo toko 19 no vakitsika. Hebreo toko 19 ny andiny voalohany sy ny andiny faharoa. Hebreo toko 19 ka ny andininy voalohany sy ny andininy faharoa. Zao no vaky ny teny. Hebreo toko 19 ny andininy voalohany sy ny andininy faharoa. Ary amin'izany zavatra lazaina izany dia zao ny fotony. Manana mpisorona be toy izany isika. Dia rehefa mipetraka eo amin'ny ankavanan'ny seza fiandrianan'ny avo indrindra ny an-danitra, hanao fanompoam-pivavahana eo amin'ny fitoerana masina sy ny tena taberina kely izay naorin'ny Tompo fa tsy olona. Zay. Mazava be le tena Andriamanitra, sokatra ny lalana nakany amin'ny fitoerana masina indrindra ozy izy. Dia io milaza anazy. Ary amin'izany zavatra lazaina izany ozy izy dia zao ny fotony. Manana inona ozy izy? Mpisorona be. Asana voatsikatra koa izany namanadinao. Izy tsy miteny manam-pisorontsika. Sady zay? Tsisy an'izany eo. Tsy hoe manana mpisorontsika. Tsy mpisorona Jesosy, fa mpisorona be Jesosy. Zay le hoe tritra ny efitra lamba. Sady zay? Dia efa miditra isika io ao amin'ny masina indrindra. Iza miditra ao masina indrindra? Mpisorona be miditra ao. Sady zay? Dia rehefa niakatra any an-danitra Jesosy, mpisorona be. Dia manana mpisorona be toy izany isika ozy izy, dia ilay mipetraka eo amin'ny ankavanan'ny seza fiandrianany avo indrindra any an-danitra, manao fanompoam-pihavahana ao amin'ny fitoerana masina sy ny tena taberina kely, naoriny iza ozy izy? Naoriny Tompo. No manamafy an'ilay fanjavana. Naoriny Tompo. Tary izy hoe tsy natao tanana. Zay. Tsy natao tanana ary tsisa zao zavatra ary zao. Eto amafisiny Jesosy nanorina azy. Hitanao anatinao mahazava be ne le Baiboly. Dia eo zany tsika mila mazava tsara hoe makasika an'le hoe fitoerana masina indrindra any an-danitra sy ny asa ataon'i Jesosy any an-danitra. Raha ny tena marina zany, Jesosy rehefa niakatra any an-danitra, eo akaiky na ankavanan'Andriamanitra izy no mipetraka. Sady zay? Eo ankavanan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra izy no mipetraka. Raha ny tena marina, zay ny le eo masina indrindra. Satria ao misy ny fanatrehan'Andriamanitra ao masina indrindra. Sady zay? Raha amin'le taberna kely tetỳ an-tany. Ary ao misy ny fiara fanekena, misy ny lalana, 10 Dia Jesosy rehefa niakatra any an-danitra, eo ankavanan'Andriamanitra izy no mipetraka izy. Lalina be izy io fa hotoizantsika le fanazavana tena marina. Tsy vitantsika indray mandeha fa hotoizantsika izy. Fa ny zavatra hojerevantsika aloha zany amin'ity ataontsika hoe tapany voalohany mahakasika an'le efitra masina indrindra. Dia ny hoe
nanomboka atreo amin'ny nafatesan'i Jesosy ka tritra ny efitra lamba tao amin'ilay taberna kely voalohany, nisokatra ny lalana nakany amin'ny fitoerana masina indrindra. Jesosy dia mpisolona be tompoko, mpisolona be Jesosy Kristy. Mipetraka eo amin'ny kavanana seza fiandran'Andriamanitra izy, manao fanompiavahana mifona ho antsika izy. Ia, mahafinaritra fa rehefa namaky ny lanitra zany Jesosy mampisorona be azy, tombontsoa ho antsika kay no antondihany any. Isika ilay mpanota zay nanaovana n'ilay drafitry ny fanavotana tetỳ an-tany tamin'ny alalan'ny taberna kely nataon'olona araka ny tsilotsaina nomenan'ny Mosesy, izy zao no mitondra n'ilay fifonana ho antsika indray ao amin'ny masina indrindra any an-danitra. Zay tombontsoa zay mihitsy no tiako resahana pasteur amin'ilay hoe Kristy fahamarinantsika azy. Inona ary no andrasana amin'ilay mpanota rehefa nakao amin'ny masina indrindra any an-danitra ilay mpisorona be ntsika amin'izao fotoana izao taorian'ny azo fijaliana. Ndao ary tonga dia alao ny ten'Andriamanitra mihitsy no tonga dia ho raintsika. Hebreo 4:4 no vakitsika. Hebreo 4:4 dia ho vakitsika ny 4:40 ka hatramin'ny 4:40. Hebreo 4:4 ny 4:40 ka hatramin'ny 4:40. Hebreo 4:4 hatramin'ny 4:40. Koa satria sika manana mpisorona be lehibe zay lasa namaky ny lanitra dia Jesosy zanak'Andriamanitra, aoka isika hiazona ilay efa nekentsika. Fa isika tsy manana mpisorona be zay tsy mahay miara-mitondra ny fahalementsika, fa zay efa nalaim-panahy tamin'ny zavatra rehetra tahaka antsika kanefa tsy nanana ota. Koa aoka isika anatona ny seza fiandrianan'ny fahasoavana amin'ny fahasahina, mba azontsika famindram-po sy ahitantsika fahasoavana ho famonjena amin'izay andro mahory. Mahafinaritra. Koa satria tsika azo izy manana mpisorona be lehibe izay lasa namaky ny lanitra, zareo fa mbola manamafy foana izy. Jesosy rehefa niakatra tany an-danitra dia mpisorona be, nandray ny toeran'ny mpisorona be izy. Koa satria tsika nanana mpisorona be lehibe zay lasa namaky ny lanitra dia Jesosy zanak'Andriamanitra, aoka isika azo izy hiazona ilay efa nekentsika. Fa isika azo izy tsy manana mpisorona be zay tsy mahay mitondra miara-mitondra ny fahalementsika, fa izay efa nalaim-panahy tamin'ny zavatra rehetra tahaka atsika kanefa tsy nanana ota. Koa eto amin'izay le afatra, koa aoka isika anino azy izy? Hanatona. Anatona nino azy izy? Seza fiandrianana. Aiza io? Any an-danitra io. Ao amin'ny efitra masina indrindra. Tandremo tsara. Tsy ato amin'ny efitra masina, ato amin'ny masina indrindra. Aoka isika anatona ny seza fiandrianan'Andriamanitra, seza fiandrianan'ny fahasoavana amin'ny fahasahina. Zero tsara, amin'ny fahasahina. Mba azahoantsika famindram-po sy ahitantsika fahasoavana ho famonjena amin'izay andro mahory. Mahafinaritra le izy. Mba azahoantsika famindram-po. Haika izay le hoe Kristy nefa iza manameloka atsika, Kristy nefa maty, tsangana tamin'ny maty, niakatra any an-danitra, petraka kavanana seza fiandrianan'Andriamanitra, mifona ho antsika. Azahoantsika famindram-po. Ahitantsika fahasoavana indray ozy izy, fahasoavana ho famonjena amin'ny andro mahory. Ho famonjena. Dia manamafy an'le Efesana 4:4 namina dimy ny 9:9 manomboka 10:9 ka 10:10, fa fahasoavana no namonjena anareo. Amonjena anareo. Aika izy zany Jesosy mipetraka ao tany ankavan'Andriamanitra izy, mpisolona be, sady manao famindram-po ho antsika ary manome fahasoavana ho famonjena antsika. Fa zao amaky toko sy andena iray tsika, amaky toko sy andena iray tsika zay tena afatra hoe raha
raha mpisolona be zany zao Jesosy, mpisolona be zay zany zao le izy a, raha mpisolona be Jesosy any amin'ny efitra masina indrindra any an-danitra, mpisolona be izy, manao famindra-po izy de manome fahasoavana ho famonjenantsika. Inona kay ny tena zavatra ahoana ny fisehon'izay asa zay ataony Jesosy zay, ahoana ny fisehony? Hebreo 7 milaza azy. Hebreo 7 dia manomboka ny 4:20, andifa 4:20. Hebreo 7 manomboka amin'ny 4:20 dia toizantsika hatramin'ny 4:20 ka hatramin'ny 4:20. Hebreo 7 ny 4:20 hatramin'ny 4:20. Fa Kristy tsy mba niditra tao amin'izay fitoerana masina natao tanana zay tandindon'ny fitoerana masina, fa ho any an-danitra tokoa mba hiseho anatrehan'Andriamanitra ankehitriny ho antsika. Ary tsy niditra izy mba anatitra ny tenany matetika tahaka ny mpisorona be miditra ao amin'ny fitoerana masina isan'ny taona, mitondra ny ranony zavatra hafa. 4:20. Fa raha izany dia tsy maintsy ho nijaly matetika izy hatr'izay nanaovan'izao tontolo izao. Fa ankehitriny dia efa naseho indray mandeha tamin'izao andro faran'izao izy mba hanafaka ny ota tamin'ny nanateran'ny tenany, ary tahaka ny nanendrenan'ny olona ho faty indray mandeha, ary rehefa afaka izany dia isy fitsarana. Dia tahaka izany koa Kristy rehefa atolotry indray mandeha hitondra ny otany maro dia iseho fanondrony tsy amin'ny ota amin'izay miandry azy ho famonjena. Jereo tsara, tena mirafitra mihitsy le fehezantena, tena mirafitra tsara mihitsy, tena mazava tsara mihitsy. Dia izao le izy ho avero vakina le izy dia ho azavaiko tsara aminao le tiany ambara. Dia ozy izy, fa Kristy tsy mba niditra tao amin'izay fitoerana masina natao tanana izay tandindon'ny tena fitoerana masina, fa ho any an-danitra tokoa mba iseho eo anatrehan'Andriamanitra ankehitriny ho antsika. Ho atsika. Io sara manamafy an'le vakintsika teo aloha. Mba iseho eo anatrehan'Andriamanitra ankehitriny izy izy, ankehitriny. Misy dikany tao zany namanadinao ho jerentsika manaraka tao ny hevitra zany. Ankehitriny ho atsika, miseho izy. Aiza izy no miseho? Ao amin'ny efitra masina indrindra. Iseho ho atsika izy izy, ankehitriny. 4:20 teo izy. Tsy niditra izy mba hanatitra ny tenany, manao izy izy matetika. Tandremo tsara. Tsy niditra izy mba hanatitra ny tenany matetika tahaka ny mpisorona be. Eto ara mpisorona be fa tsy mpisorona, satria tao amin'le fitabelana kely teto an-tany ny mpisorona isan'andro, sady zay isan'andro, maraina, hariva, isan'andro dia miditra amin'ny efitra masina, sady zay ny mpisorona be indray mandeha isan-taona. Fa eto aza dia miteny mihitsy izy hoe Kristy izy tsy nanatitra ny tenany matetika tahaka ny mpisorona be zay miditra amin'ny fitoerana masina isan-taona izy izy mitondra ny rano zavatra hafa. Fa raha izany izy izy dia tsy maintsy ho nijaly matetika izy hatr'izay nanaovana izao tontolo izao. Fa ankehitriny dia efa naseho impilo izy izy indray mandeha tamin'izao andro faran'izao izy Jesosy zany mba hanafaka ny ota tamin'ny nanaterany ny tenany. Maty indray mandeha Jesosy tompo, fa tsy maty matetika izy. Mampatsiahy la hoe zanakon'Andriamanitra manaisitra ny fahotany zao tontolo zao. Zay, ary indray mandeha. Azo namana indray mandeha misy dikan'izay noho ninona nahafatesan'i Jesosy, noho ny fahotako. Impiry Jesosy maty noho ny fahotako, indray mandeha. Tena misy heviny be, indray mandeha Jesosy maty noho ny fahotako. Mba azahoako famonjena, fanavotana, hanaisitra ny fahotako, indray mandeha tompo, indray mandeha maty izy. Toizantsika 7:20. Atahaka nino nanendrenan'ny olona ho faty indray mandeha, ary rehefa afaka zany dia isy fitsarana. Fitsarana.
tahaka nanandrina ny olona reo faty indray mandeha ary rehefa afaka zany de isy fitsarana azy izy. De tahaka zany keo Kristy rehefa natolotra indray mandeha hitondra ny ota maro eo am'izay l izy natolotra indray mandeha izy hitondra ny ota maro dia iseho fandroana mahafinaritra efa milaza sady ny fiavian Jesosy. Le teny mahafinaritra ane rehefa vitaka izany lay asa zay ataon Jesosy mampisolona be azy dia iseho fandroana am'izay izy de ozy izy mivolazany eto tsy amin'ny ota am'izay miandry azy ho famonjena. Misy resaka fitsarana eo sady zay hoe tahaka izany koa izy rehefa natolotra tahaka nanendrena ny olona ho faty indray mandeha ary efa afaka zany dia isy fitsara. Hojerevantsika zay manala hoe ovina nanomboka zany fitsarana zany dia ahoana ny fisehon'izany fitsarana zany iza no voakasika zany fitsarana zany fa ito zany milaza ny ten'Andriamanitra fa aika misy fifandraisany amin'ny asa zay ataon Jesosy eo amin'ny fitoerana masina indrindra amin'ny mampisola be azy ny fitsarana. Efa tena mazava be ne le baiboly. Misy ifandraisany kaya amin'ny asa zay ataon Jesosy amin'ny mampisola be azy eo amin'ny efitra masina indrindra ny fitsarana. Ary misy ifandraisany ihany koa ny fisehoany fandroana. Zavatra mifampitohy sy mifampitohy izy io. Fa ny amarenantsika ny androany nga manamina dinao tena mahafinaritra izy tena mahaliana mihitsy. Dia amaky toko sy andinitsika. Toko sy andinina anankiray sy mbola manamafy an'le voalaza teo ihany. Toko sy andinina anankiray. Ao amin'ny toko 10 tsy miala lavitra. Hebreo toko 10 dia vakitsika ny 110 ka hatramin'ny 410. Hebreo toko 10 ny 110 hatramin'ny 410. Hebreo toko 10 ny 110 hatramin'ny 410. Ary ny mpisorona rehetra dia mitsangana isan'andro manao fampivavahana sy manatitra ireny fanatitra ireny ihany matetika zay tsy mahasotra ny ota. Fa izy kosa rehefa nanao fanatitra iray monja ho mandrakizay noho ny ota dia efa mipetraka eo tanin'ankavan'Andriamanitra ka hatramin'izao dia miandry izy mandra-panao ny fahavalony ho fitoeran-tongony. Fa ny fanatitra iray ihany no efa natanterahany ho mandrakizay zay olona hamasinina. Eo atransika treo aloha ny fanzoan'androany. Dia ozy izy mpisorona rehetra ozy izy dia mitsangana isan'andro. Zay natokana hoe isan'andro. Ao tondra le raha dia afafy amin'ny efitra lamo. Na mbola misy koa mpanota dia efa milasa zay ny dikany. Isan'andro mpisorona zay tsy mahasotra ny ota ozy izy. Tsy mahasotra ny ota. Fa Kristy kosa ozy izy kosa dia rehefa nanao fanatitra iray monja ho mandrakizay no ny ota dia efa mipetraka io tanan'ankavan'Andriamanitra. Ka hatramin'izao dia miandry izy zay tsara koa fa mahafinaritra ela izy tena voalaza daholo ny zavatra iseho rehetrarehetra ho avy. Miandry Jesosy mandra-panao ny fahavalony. Iza le fahavalony? Satana. Mandra-panao ny fahavalony ho fitoeran-tongony. Ka ho tanteraka ilay tenin'Andriamanitra tamin'ny Eva tany Edena manao hoe ary ampifandrafesiko ianao sy ny menarana. Taranakao sy ny taranany. Ny menarana anotolomba lay tongotrao izy izy fa ny taranakao kosa anotolony lohany menarana. Io kely izy miandry izy mandra-panao ny fahavalony ho fitoeran-tongony. Mandra-patonga zay nefa inona zavatra miseho? Mpisolona be eo tanan'ankavan'Andriamanitra izy mifona ho antsika. Manaisotra ny
ota manaisitra ny ota. Inona ny dikan'izay dia ilay 14. Fa ny fanatitra iray ihany no efa natanterahany ho mandrakizay. Mandrakizay. Io ny tsindriko tompo. No natanterahany ho mandrakizay izay olona hamasininy. Izay olona masinina. Ry havany namana dinao, ry havana malala. Jesosy niakatra ny an-danitra, mipetraka ao tany ankavan'Andriamanitra, mpisorona be, mifona ho antsika manao famindrapo sy manome fahasoavana ho famonjenantsika manaisitra ny ota. Inona ny tiany olazaina an'izay? Fanamasina. Io. Ia. Atanterahany mandrakizay izay olona hamasinina. Fanamasina. Ia. Miresaka izay fanamasina izay tsika namana dinao dia misy an'ity toko sy andiny vitsivitsy reto amaranantsika anazy. Ao amin'ny Hébreu toko 10 ny andiny 7:30. Hébreu toko 10 ka ny andininy 7:30. Zao ny vaky ny teny. Ary ny oloko marina dia ho velon'ny finoana, fa raha miemotra izy dia tsy sitraky ny fanahiko. Zay. Ny oloko marina dia ho velon'ny finoana izy, fa raha miemotra izy dia tsy sitraky ny fanahiko. No sisa Andriamanitra. Amin'ny andininy 8:30 izy dia milaza hoe fa isika tsy naman'izay miemotra amin'ny fahaverezana, fa naman'izay mino ho amin'ny famonjena ny fanahy. Raha miemotra izy dia tsy sitraky ny fanahiko. Dia aza dia namana dinao fa jelo tsara, arao tsara le dingana, niaingintsika avy tany amin'le fanatitra zanak'ondry. Sady zay, niainga avy tantsika. Nandalo ny altara, nandalo ny tavy, nandalo ny mofo, nandalo ny fanaovan-jiro, nandalo le didikazo manitra, nandalo ny efitra lamba, miditra ao amin'ny masina indrindra tsika zao. Kristy ao amasina indrindra miaraka amintsika. Inona ilay ataony eo? Fanamasinana. Fanesorana mandrakizay ny ota. Mandrakizay. Zay ilay izy. Mandrakizay fanesorana ny ota. Dia izy ny teny ny oloko marina izy velon'ny finoana. Fa raha miemotra izy, zany hoe miverina indray zany ianao, miverina. Ianao efa nandeha nandroso tamin'le dingana, efa nandroso tamin'le dingana miaraka amin'i Jesosy, mandroso amin'ireo dingana ireo. Kanefa miverina indray ianao ary ivelany ary tsy sitraky ny fanahiko izy Andriamanitra. Dia jelo tsara fa le fiainantsika kristianina zany dia izay mihitsy ny zavatra miseho. Mandroso miaraka amin'i Jesosy ao amin'ny fitoerana masina. Zay le fiainantsika io. Dia mila miroso amin'izany hoe fahamasinana zany tsika ary miroso amin'ny fanamarinana. Jelo tsara fa ny olona izay efa nandalo an'ireo dinganareo, izay ny miditra ao amin'ny masina indrindra. Sady zay, ny olona izay nandalo dingana, ny olona izay niaiky fampanoty izy, nanaiky ny famonjena nataon'i Jesosy teo amin'ny fijaliana, le altara, avy eo nidiovy, ny sasana teo amin'ny tavy fisasana, avy eo mivelona amin'ny ten'Andriamanitra le mofo. Jesosy mihitsy le mofo, le tiany tonga mofo, velomana. Avy eo mandeha mazava, mandray le fahazavana izy, dia lasa mazava koa izy. Sady zay, ianareo ny fahazavana sy tontolo izao izy Jesosy. Satria ianao nandray an'le fahazavana, Jesosy le fahazavana, dia lasa fahazavana koa ianao. Avy eo mamoroso amin'ilay didikazo manitra. Ka ny fivavahanao amin'izay fotoan'izay dia tafaray amin'i Jesosy. Le fivavahanao dia toy ny didikazo manitra miakatra eo amin'ny seza fiandrianana. Sady zay, dia le fahotanao tritra lefitra lama. Tafafindra tao amin'ny lefitra lama le izy fa tritra. Dikan'izay efa niala ny fahotanao ny dikany. Niala, tritra lefitra lama. Efa tsisy tsony. Mba hahafahanao
miditra ao masina indrindra miaraka amin'i Jesosy mba hahafahanao miditra ao. Zay moa tonga nama anatinao hoe raha amin'ny hevitra masina indrindra Jesosy amin'izao fotoana izao, mpisolona be izy. Aiza ho aiza am'ireo zany ny fiainantsika. Aiza ho aiza am'ireo dinganareo ny misy anao. Aiza ho aiza am'ireo. Sao dia mbola tavelany amin'ny altara azy ianao io. Kanefa Jesosy efa ato masina indrindra dia ianao tavela ry amin'ny altara. Tsy mbola nandalo tavy fisasana ianao. Tsy mbola mihinana an'le mofo ianao. Tsy mbola mandeha mazava ianao, tsy mbola mandray le fahazavana. Azo namana dinao tsara le izy. Mila mitandrina ne. Fa zay ny zavatra miseho. Jesosy zany amin'izao fotoana izao aza tiantsika ao amin'ny fitoerana masina indrindra izy mpisorona be izy tompo. Dia ianao mila miaraka aminy ao amin'izany masina indrindra izany. Eny ary lany ny fotoana teo-pialankalantsika na dia mbola mamy dia mamy aza ny tenin'Andriamanitra. Ny fanontaniana marantsika azy zany dia ny hoe aiza zany zao ny toerana tokony hisy antsika manoloana an'izany fanazavana rehetra izay nentin'ny pasteur Andriamparatiana Fanera izany. Le izy no angatantsika ampiray antsika mivavaka, ahafantarantsika n'izay toerana misy antsika izay sy andraisantsika an' Jesosy araka izay efa nomaniny raha teo antsika amin'ny mampisoana be antsika azy. Ianary mivavakantsika tompoko. Raha inay izay ny an-dandro misaotra anao satria tena manao ny fomba rehetra ianao mba hanesorana ny fahotanay mandrakizay ary indrindra azahoanay famonjena sy fanavotana. Misaotra anao satria manana mpisolona be izahay izay mipetraka eo tanana ankavanan'Andriamanitra manao fanavotana mifona ho anay ary manaisitra ny fahotana mandrakizay. Tanterao aminay tokoa zany asa fa izay ataon'i Jesosy zany amin'ny mampisolona be azy ankehitriny ka tsy hianina amin'ny fiainana fanompiavahana isan'andro izay ataon'ny mpisolona izahay ka isan'andro dia hiverina amin'ny fahotana, dia hibebaka dia hiverina amin'ny fahotana, fa aoka mba hiroso amin'izany hoe fahamasinana izany izahay tsirairay avy io. Ka iseho Jesosy fandroany tsy amin'ny hotaintsony araka ny volaza teo, ka hanao ny fahavalony ho fitoeran-tongony amin'izay fotoana izay dia andevina tanteraka ny fahotana izy miaraka amin'ilay ratsy. Ampio izay mba tena atsapy izany amin'izao andro iananay ankehitriny izao, ka tena hisy fiantraikany eo amin'ny fomba fiainanay izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Dia mankasitraka anao nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany misaotra betsaka ihany koa ireo teknisiana izay nanao ny aintsio zavatra tamin'ny fampitana ny sary sy ny feo ho aty an-tokantranonao. Mankasitraka ny pasteur Andriamparatiana Fanera ihany koa nanakio fitaovana teo am-pialantan'Andriamanitra nitondra izay famelabelarana izay. Mbola manantena ianao aminao izay pasteur amin'ny fiainantsika manaraka. Samy teny Andriamanitra.